Hivavaka isika. Ry Andriamanitra Rainay izay any an-danitra ô, dia misaotra Anao indray izahay raha mbola nahatratra ity andro androany ity hanohy ny fifampiofanana ho amin'ny fanatanterahana ny vondrom-bavaka sy ho fanorenana ny fiainam-panahy. Misaotra Andriamanitra ô no nanome anao ny zotom-po an'ireto olona tsirairay avy ireto, ny tanjaka, ny finiavana mihitsy satria raha tsisy finiavana tsy ho tonga eto izy ireo. Tsy ho very maina anie Tompo izany no angatahako aminao fa mba hitondra rivo-baovao eo amin'ny fiainam-panahin'izy ireo izany na ho azy manokana, ho an'ny tokantranony, ho an'ny sehatr'asa misy azy ary indrindra ho an'ity firenena ity. Ary dia mangataka ny fahafenoan'ny Fanahinao koa aho, tafio ny herinao aho ara-tsaina, ara-batana, ara-panahy, ho entiko manatanteraka izany, satria Ianao tsy amin-kerina am-pahatanjahana, fa amin'ny Fanahiko, Jehovah Tompon'ny maro. Dia misaotra Anao aho satria fantatro fa mihaino izany vavaka izany Ianao, ary misaotra Anao koa satria efa mamaly sahady Ianao ankehitriny. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tompo no angatahana izany. Amen. Misy zavatra efatra tiako indrindra mba hapetraka ho antsika, karazana motivation izy ity, hoe nahoana tokoa moa? Ary ny tena zavatra lehibe dia hoe ny antom-pisiantsika eto amin'ity tany ity. Raha manatrika izao fotoana izao isika, dia tokony ho fantatrao hoe inona ny antom-pisianao androany, rahampitso, rafakampitso, ary amin'ny androm-piainanao. Tsy maintsy motivé tsara isika ny mahatonga ny olona manolo-totoy eo amin'ny fiainam-panahy, Satria tsy mitombina tsara mihitsy ny antony ahavelomana. Indraindray ny antony ahavelomana dia ny ny fiainana hoe hianatra, dia hiasa, hanambady, hanana tokantrano, dia hanana ny hoavy. Tsy misy maharatsy an'izany. Fa tsy izany mihitsy no tena zava-dehibe. Raha fantatritsika tsara ny motivation ny existence ny fiainantsika, tsy afaka hanota ianao. Ngamba raha lazaiko hoe tsy te hanota ianao, zay ngamba ny marimarina. Raha fantatrao tsara ny antony, tsy te hanota ianao. Misy ota fa tsy te hanota ianao. Satria mibanjina foana amin'ilay tanjona. Ary izay tena tsara fantatsika tsara mihitsy, tsika olombelona. Ka na mandeha irery ianao an, na mandeha miaraka amin'ny maro an, na aiza na aiza toerana alehanao, rehefa motivé tsara ianao an, tsy sahy manota ianao. Aza raha mba tadidinareo tsara ny tantaran'i Josefa. Josefa, mbola tany efa 17 taonany izy dia efa Ni-motiver-n'Andriamanitra. Tany izy dia efa nantsoin'Andriamanitra, nisy zavatra nampahafantarin'Andriamanitra azy. Fa ianao indray andro any dia misy iraka ampanaoviko anao. Mbola tsy nahalala tsara izy tamin'ny voalohany. Fantany tsara fotsiny tao anatiny tao fa velomin'Andriamanitra any an-dalana eny ilay motivation. Velomin'Andriamanitra eny. Ary arao tsara fa teo amin'ny 13 taona teo ny passage-ny. Nanamboaran'Andriamanitra azy. Atanjaka tsara le motivation. Nisy épreuve be dia be teny anarany teny. Na dia ny mpiray tampo taminy aza tsy tia azy. Dia mivavaka ty nge na dia ny ankohonanao aza indraindray ohatran'ny tsy tia tianao zany. Nareo koa mba mivavabavaka io. Ao amin'ny mpiray tampo aminy azy voalohany indrindra ny alina tsy tia azy. Ataony ahoana moa fa dia fa rehefa fantany tsara ilay motivation, lasa izy namidy ho andevo, nalefa tany anaty lava-drano. Any anaty tany izy, misy zavatra mamelombelona foana ao anatiny ao. Ary io motivation io an, no tsy nahaketraka azy na dia tany anaty lava-drano aza izy. Io motivation io tsy nahakivy azy mihitsy tany satria na dia tao amin'ny rano tao aza izy an, miandry ny rano mety ao sisa. Anaty lavadrano izy miadana. Tsy namoy fo izy, fa raha namoy fo izy, namono tena tao. Fantany tsara ny motivation. Lasa indray izy, iny indray vao avotra. Dia lasa. Namidy indray tany tany fandehanandevozana any. Dia manezaka, nisy zavatra efa be dia be ny fiainana. Hitantsika tsara ny tantarany fa rehefa tany izy mba nandeha tamin'ny fahamarinana izy, nandeha tamin'ny fahitsiana izy. Tafakatra ihany ny fiainana. Nanjary natokisan'ny mpanjaka izy satria natokisan'ny Farao izy tao, nanjary ohatran'ny nitandrema tao, nanjary natokisana tao tamin'ny fitondram-panjakana tao izy. Ilay motivation ao tsara. Ny fiainany mandeha tsara mahitsy foana. Le motivation io an, mahatonga ny olona tsy te hanota. Tsy te, misy ota hita fa tsy te hanota. Zany hoe misy safidy zany ny dikany. Azony, azon'i Jefa atao ny nanota. Fa le motivation hoe tsia. Fantany tsara fa indray andro any izy Andriamanitra hanatanteraka an'izay. Nefa jereo tsara ny zavatra mety hitranga rehefa eo amin'ny fiainantsika ny andro an'i Jesoa. Hiady tamin'ny fakam-panahy Josefa. Tao anatin'izany daholo ny zavatra be dia be. Josefa tovolahy latsaka tamin'ny fakam-panahy, nanatrika fakam-panahy, dia nijagajaga izy teo amin'ny adin'i Potifara. Jagajaga, misy épreuve amin'ny jeunesse nareo a, eo amin'ny fiainantsika andavanandro. Misy dikany daholo ireny, ny fankahalana, ny ady sarotra, ny fakam-panahy. Hitantsika tsara tena ao anatin'izany fanjakana izany izy. Tout est possible raha ny tena. Eo am-pelatanan'ny pouvoir, eo am-pelatanan'ny fananana, eo am-pelatanan'ny daholo ny zavatra rehetra. Jereo tsara ny tantara. Sanatria amiko aza raha mety ao anatrehan'Andriamanitra ahy. Le motivation. Tsia. Angamba mba olombelona ihany anie Josefa mba nahafinaritra azy ilay tsara tarehin'ilay vehivavy. Sao dia lazainareo fa mbola tsy tia vehivavy izy. Mba tanora tahaka ny tanora rehetra rehetra izy. Ataoko hoe izany vadina manam-pahefana izany sady tsara izany, be dia be zavatra rehetra izany. Hitan'ny masony izany. Fantany tsara angamba ny dikany fa sanatria Andriamanitra, eo anatrehan'Andriamanitra. Jereo tsara satria le motivation mbola tao foana. Mbola tao foana ilay izy. Izy mbola mahafantatra inona ny mety efa ratsy. Dia jereo tsara fa rehefa ireo tena miady amin'ny fakam-panahy, latsaka any amin'ny fonja indray ny efa ratsy. Arao tsara ilay tantara, any am-ponja indray. Ianao miady tsara mba andeha tsara ny fitondran-tenanao. Izy tsy mananatra mpanjaka. Izy tsy miteniteny ny olona manodidina. Tsy raharahany izay hanao hadalana any. Fa ny tenany kosa nanaporofo ilay fiainany. Filazantsara velona ny fiainany. Noporofony tamin'ny fiainany. F'izy tsy niteny tamin'ny mpanjaka hoe nareo rehetra anie karaha sy dôldôly ireo olona e. Tsy mba niteny an'izany izy. Satria filazantsara fiainana no entiny fa tsy teny. Fahendrena, fangaro any am-ponja indray izy ireo. Fa ny tany am-ponja jereo tsara. Tsy nanova n'inon'inona tao amin'ny fiainany mihitsy izany. Mbola niteny taminy Andriamanitra tao. Ary satria natoky azy Andriamanitra. Ny épreuve, Ny zava-tsarotra rehefa tena mandeha mahitsy ianao, tsy mba toerana hijanonana eo mandra-pahafatinao eo. Tunnel ilay eto. Tunnel landalova. Tsy maintsy misy tara-pahazavana foana ery alavitra ery. Tao anatin'izany isika. Nisy fotoana amin'izay mba fampiresahana samy gadra tao. Nanomboka ni-révéler tamiko indray Andriamanitra. Tany ny zava-mahagaga nandany Andriamanitra azy. Tafavoaka namana izy ilay tany mbola tavela. Jereo tsara ny tantara e. Tiako apetraka aminareo mantsy an. Misy motivation tsika raha manao an'izao asa izao asan'Andriamanitra izao. Tsy ny fitiavana te hanao izao. Fa ianao no tokony mahafantatra tsara fa misy antony. Raha fantatrao tsara izy dia hiteny ianao ray amany koa rehefa tena ao atreha fakam-panahy hoe sanatria amiko nareo tena atrehan'Andriamanitra. Zay, zay, zay teny zay ilaina ao am-bavanao zay. Na ianao irery aza, na mivelatra eo anatrehanareo aza ny fakam-panahy eo anatrehantsika aza ny fakam-panahy. Indrindra indrindra amin'izao fotoana izao ny fijangajangana sy ny fitiavam-bola tena mirehitra. Ary io no tena ataon'ny devoly mahery vaika mihitsy amin'izao fotoana izao. Rehefa mahajoro ao ianao an, dia ho tahaka an'i Josefa mihitsy ianao. Vita ny passage Josefa dia nampakarina amin'izay izy. Raha tsy nandalo an'izany épreuve izany izy, na tao aza ny motivation, tsy afaka nijoro izy. Ny fa, ny, ny sekoly ry havana, sekolin'ny fiainana, io fiainantsika rehetra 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 io an, sekoly io. Mianatra isika eo. Ny épreuve zany an, fianarana. Ny fakam-panahy. Atao, azavaiko tsara eto. Te-hanatanjaka anareo fiainam-panahy aloha mantsy alohan'ny hidirantsika. Misy zavatra anankiroa an. Misy ny atao hoe fakam-panahy ary misy ny atao hoe fizahan-toetra. Misy ny épreuve ary misy ny atao hoe tentation. Henoy tsara izao lazaiko anareo izao. Tsy maintsy mahay manavaka an'izao nareo satria ho lalina ho alehanareo izany rehefa tonga ao anatin'izany atao hoe tena mijoro nareo anatin'ny sehatry ny asa fandraharahana. Ho lalina tsy maintsy alehanareo, tsy ataoko hoe tokony fa tsy maintsy mandra-pialantsika eto ambonin'ny tany. Tantaran'ny Soratra Masina. Ny atao hoe fakam-panahy dia fisehoan-javatra rehefa misy filàna ao anaty na ao aloha. Ka filana, tsy hoe filana ratsy ihany, fa filana tsara sy ratsy, besoin hozy izy ny fitenenana amin'ny teny frantsay. Ao anatinao ao, amin'ny maha olombelona anao, misy zavatra ilainao. Ohatra, noana ianao zao ohatra, dia misakafo ianao. Izany an, filana ny sakafo. Te hatory ianao, vilana ny torimaso. Hiteny diso toy izao eto ianao, mba te hanana tomobile aho, filana tsara izany. Mba te hanana trano aho, filana tsara izany. Mba te hanambady, filana tsara izany. Eo amin'izay ny fakam-panahy no tonga. Ataoko tsara aminareo. Eo ny fakam-panahy. Ary io devoly io mijery mahalala tsara mihitsy ny tempérament-ntsika. Mahalala tsara izy. Ianareo mijery azy eo zao tsy fantatro ny anatinareo fa Satana sy Jesosy mahalala anareo. Fantany tsara. Andriamanitra moa dia efa fantany daholo na ny ho avy aza. Dia mandeha moa ny dia mandeha ny mpianatra moa misaintsaina fotsiny hoe ngamba tsika tsy tsy mitondra mofo toy izay fa maninona ary nareo mieritreritra an'izany. Vao hieritreritra fotsiny dia efa fantany Jesosy hoe reto reto mieritreritra ahy fotsiny. Dika izany tsy misy miafina amin'Andriamanitra mihitsy eo amin'ny amintsika. Ary io devoly io koa dia manaraka ohatran'izany. Vao misy zavatra envie. Hitanareo tsara tamin'ny andron'i Jesosy. Vao noana izy a. Teneno tonga moa ny vady. Na inona tamin'ny voalohany tsy nitenenina. Mbola tsy noana vao. Na inona vao nanomboka le premier jour tsy niteny izy. Deux jours jour mbola tsy niteny izy. Andraso tsara tampoka aloha. Sûr fa noana io vatana io. Zay izy vao tonga. Reo tentation rehetra rehetra tamin'i Jesosy ireo an, tena tao anatin'ny fiainam-panahin'i Jesosy daholo ary fantatry ny devoly tsara fa hevitritsika tsara ny olona. Ary isika, ny ao anatintsika ao fantany tsara. Ny solution amin'ny devoly ao an, solution rapide, fast food. Ya ya, tselatra daholo. Hay, mila tomobile, misy solution haingana ve anie? Misy zavatra maimaika raha tianao an, kitakita mahazo 400 000. Ahafantarako anao izy dia izy, izy ange manafina fa izy ange tsy atao hoe ihany fa afaka manome anao aloha. Ady rapide. Ny azy dia raha vao tena ity aloha. Zay no ahafantarana misy anankiray fampiasan'ny devoly. Fast foana ny azy. Fast food. Amin'izao fotoana izao hoe fast, fast, fast foana ny zavatra rehetra. Ary eo koa izy dia mitady. Mila tomobile, mila trano. Manana programme asan'Andriamanitra ngeda be. Eo koa izy. Aza adino an. Programan'Andriamanitra, ao koa izy. Nahita raharaha be dia be aho hatramin'izay, saika maty tao. Asan'Andriamanitra ny eritreretina, dia le besoin. Mila tena mailo tsara tsika. Ny formation izay ameko anareo dia ny hanananareo faharetana afaka mi-résister nareo, maharitra. Mety spectaculaire be ny fiainam-panahintsika avy amin'ny miracle androany, fa afaka manana persévérance ianareo satria hozy ny Tompo izay maharitra hatramin'ny farany no vonjena. Dia miandalana eny izany ianao an. Inona no ataoko? Tiako tena hapetraka anareo tsara izany vao miainga. Izay izany no vraie tentation, mbola be dia be no azo lazaina amin'izany fa tsika tsy maintsy mi-rappeler ihany ny fotoana. Ny faharoa, ny épreuve, tsy manana filana ianao, tsy misy faniriana ao anatinao ao, tsy misy n'inon'inona fa ampandalovina amin'Andriamanitra amin'ny zavatra anankiray ianao, avelany ianao handalo fizahan-toetra. Ary ny fizahan-toetra tsy mba mahakivy na mahareraka fa mampandini-tena. Raha vao ny olona niketraka nisy problème, tsy fizahan-toetra izay. Dikan'izany ratsy ny toetra. Ny olona mandalo fizahan-toetra dia tahaka an'i Josefa ny havana. Ny olona mandalo fizahan-toetra dia tahaka an'i Daniela. Ny olona mandalo fizahan-toetra tahaka an'i Paoly sy Silasy. Ao anatin'ny fotoan-tsarotra, mbola afaka mampahery ny hafa. Ao anatin'ny zavatra manahirana mbola afaka midera an'Andriamanitra foana izy. Ary tsy aty avelany fa tena ao am-pony. Eny Paoly sy Silasy tena mba mino izy. Aleloia fandresena nentinao Jesosy. Dia hoy izy, lahy izao koa nareo mbola gadra kely nareo izao e. Eh, fa mbola nitohy foana tamin'ny fahamasinana, nihovitrovitra daholo amin'izay ny varavarana. Rehefa tena fantatrao tsara ny épreuve, mampandini-tena ny épreuve, haiko tsara. Joba nandalo an'izany. Tsy kivy mihitsy Joba. Ny namany menomenona, ny vadiny menomenona, tena tsy lasa intsony ity fa tena ianao ve ry Joba ty fa tena adala. Very ny fananana, maty ny zanaka, ianao koa ty boka. Tahaka ny vehivavy anankiray, anankiray vehivavy adala ianao ramatoa. Zany mbola mandalo épreuve. Tsy mba mahakivy, tsy mba mahaketraka. Mampahery be azy fa ka hoe ty ty job ty dia tena adala, efa fanatique. Zany le zao no tena fanatique zao. Efa efa tsisy lalazy mbola mbola hoe tsy hanota foana. Tsy maintsy zany diso. Ny olona rehefa mandalo épreuve na dia hiantra aman'aina aza, misy fifaliana foana ao anatiny, misy fampaherezana foana ao anatiny. Satria fantany tsara ilay olona zao. Fa ao anatin'izay kosa izy mitady ny tavan'Andriamanitra. Inona Andriamanitra no tena tianao lazaina ny amiko? Zany rehefa mandalo épreuve, zay le fomba. Averiko tsara, ny épreuve dia ampandalovina ao aminao rehefa tian'Andriamanitra hisondrotra kilasy angamba ianao raha amin'ny terme tsotsotra kokoa. Tian'Andriamanitra hiakatra ny degré-pinoana anareo, ary izany ao anatin'izao zavatra tanjona atrehintsika izao. Ny épreuve zany fampakarana degré-pinoana. Zay ny épreuve. Tsy mahakivy, tsy mahaketraka, ary tsy mitondra faharesena ny finalité. Fa jereo tsara ange ny tantara Jereo tsara ny teny nataon'i Josefa. Ianareo ange hozy izy mihevitra an'izany ho ratsy, fa Andriamanitra mihevitra izany ho tsara manomana izany ratsy izany. Rehefa tena ao anatin'ny épreuve ianao an, ataon'Andriamanitra mamiratra ao anatinao foana ny finalité. Mety eritreretintsika fa ratsy ny fiaingàna io. Ny an'olona moa ratsy izany, efa eo amin'Andriamanitra tsisy ratsy izany. Mandany fotoan-tsarotra ianao an! Tsy ratsy mihitsy amin'Andriamanitra amin'ny épreuve, fa mahatsara koa. Ny finalité-n'io an, Josefa nanjary mpanapaka namelona ny fianakaviana rehetra. Finalité-n'ny épreuve zany an, tsy maintsy victoire an'Andriamanitra. Ary Jesosy Kristy dia nandalo an'izany. Ny épreuve dia fijerena koa na fitarafana fa tena nandray ny Tompo marina ve ny olon-drehetra. Karazana fisivanana io. Sivanina amin'ny épreuve. Rehefa mivavaka be dia be manko ny olona ohatra tsy fantatro zany fa tena mety daholo. Fa rehefa mandalo amizay ny épreuve, hitantsika tsara ny tantaran'ny mpianatra. Manatrika herinandro masina isika. Velona anatin'ny saintsika ny tantaran'ny mpianatra 12. Rehefa vita ny formation nandritry ny 3 taona sy tapany, tsy maintsy mandalo épreuve reo. Ary après amin'ny épreuve, vao miakatra klasy, zay vao manompo an'Andriamanitra. Après amin'ny épreuve, zay vao mandalo fanompoan'Andriamanitra. Ary ianao tsy ampandalovina épreuve raha tsy efa vita formation aloha. 3 taona sy tapany formation ny Tompo tamin'ny mpianatra. Rehefa tena akaiky ny fiafarany zany formation zany a, nametrapetraka amizay Tompo. Dia jereo tsara ny épreuve. Miditra amizay tamin'ny fisamborana ny Tompo. Nanomboka tao Getsemane. Nisy nafanafana fo ihany tao a, nampiasa sabatra. Fa rehefa nandeha ny lalana le épreuve, dia zao zavatra mitranga. Miparitaka amizay ny mpianatra. Miparitaka ny mpianatra. Ary ny zavatra loza dia zao. Teo dia mitranga dolidoly le tena maha izy azy. Ry Petera, ry Jodasy no avy dia nidoboka dia nanantona ny tenany. 12 lahy izy. Fa ny épreuve dia fisivanana. Triage. Zao événement ntsika eto amin'ny firenena io, triage io. Sao dia velonareo io. Eo no hitantsika tena mpino marina mijoro matanjaka ve tsika. Zao ho an'ny kristianina zao le zavatra mitranga zao eto Madagasikara, épreuve zao. Eo tsika monina be dia épreuve zao monina. Fa tena kristianina marina tsika. Mitondra fiadanana fa tsy loza. Ary reo tsara ny tantara anaty Baiboly. Rehefa vita amizay ny épreuve, latsaka Jodasy, paritaka tao dolidoly ary Petera kosa mba tena nanenina tena. Hitanao tsara. Misy mivavaka ao fa par intérêt ny vavahana. Misy mivavaka par intérêt. Mety mila vola izy a, mety manana problème izy a, mety mba te tafita ny fiainany, sisy. Zay le vavaka par intérêt. Midoboka ianao raha vao tratran'ny épreuve. Satria hoe tsy natozo, misy tahotra zany mety hoe mivavaka. Zay moa hoe tena tsy heveriko ohatra zany. Raha vavaka eto ohatra zany, tonga dolidoly, lasa. Amin'izao fotoana iainantsika eto amin'ity firenena ity, be dia be ny kristianina miova. Tena aiza ihany izy ity moa tena tsisy fahalovana ty. Aiza ihany izy ity, aiza ihany izy ity. Zany io laza mpianatra hoe raha Andriamanitra ve Jesosy zalahy dia ahoana no atao zao? Raha Andriamanitra ve Jesosy nao na viravirain'olona tahaka zao? Eny e, ianareo mihevitra zany io ratsy Jesosy. Ary ok ny finalité. Zany no atao épreuve. Ampakarina degré ny spirituel-tsika. Iatrehantsika ady sarotra. Tsy mora anie havana zany no teneniny any amin'ny mpampiasa any manao hoe eo am-pelatanako anie ny fiainanao. Tsy maintsy manaiky ahy io. Sao dia heverinareo moramora zany. Eo am-pelatanako en tant que directeur izy, en tant que lehibe izy, en tant que ministre izy, en tant que mpitondra izy, tena hoe eo am-pelatanako anie ny fiainanao e. Tsy mora zany. Fanjary tamin'Andriamanitra dia tehitaka ny soa sanatry ny tompoko raha tena atrehan'Andriamanitra. Raha masarina zany ianao, tanan'Andriamanitra amin'izay miaro anao amin'ny zavatra rehetra. Ny tanan'Andriamanitra rehefa miasa sady mampakatra anao izy miaro anao. Fa matetika tsika matahotra, iza tokoa no melany vady aman-janako? Iza no melako? Zay foana. Zay le mivavaka par intérêt tompoko. Raha tianao fantatra. Zay le mivavaka par intérêt. Ny intérêt ntsika ry havana fiainana mandrakizay. Azo adino zay. Ary rehefa tafiditra anatin'ny fanjakan'Andriamanitra ianao, Tsy ambaka ny olona rehetra eto ambonin'ny tany akory Andriamanitra. Miatraka antsika rehefa mandalo épreuve. Araho tsara ilay fanazavana an. Ny épreuve zany an, mandalo an, hisivana, hitomboan'ny finoana matanjaka tsara. Tsara antsika ny miatrika an'izany, tsara antsika. Vonona ve tsika? Mila fantarintsika tsara zany eto amin'izao hazakazaka izao. Tsy mora hoa. Raha manaraka tsara ny Apokalypsy nareo an, tantaran'ny Apokalypsy. Dernier temps tsika izao. Ahoana mbola misy misy tapandoza ny raharaha sy rahavavy. Satria tsy nandray ny mariky ny bibidia. Mba mandalo an'izany zay tavela ety amin'ny misy première session tompoko. Tavela tsara fahalalana tompoko. Tonga Jesosy dia eny ambony eny. Le miady hatramin'ny farany eny ny voaray eny. Fa ny anao mitotoa mbola mety tavela ety. Dia ianao le misy tapaha-doha rehefa avy eo. Satria efa fantany ihany le izy fa hoe misy an'izao fa za hoe izay mandray ny marika bibidia dia manay fahavelona. Efa fantany ihany zay, tsy handrainy mihitsy izy. Tapahana ny lohany. Sacrifice. Fa ny zavatra tena tiako apetraka amintsika, mbô tafakatra daholo tsika amin'ny première saison. Fa tsy mora zany, triage zany. Triage zany lazaiko anareo. Miady hatramin'ny farany ny filamin'ny nofo. Hatramin'ny farany, ora farany. Ny nofo ity manko no tena terrain d'action an'ny devoly. Vita ny épreuve dia miakatra amin'izay ianao an, degré spirituel-nao an, matanjaka tsara. Tsy vitan'izany anefa fa tsy maintsy mbola tehirizina koa izay. Motivation ihany apelapelako aminareo an. Motivation zany an, tsy androany ihany ny tolona, an'ny devoly. Ho anareo zao raha ohatra ka mpiasam-panjakana na mpiasan'ny devoly. Asa firy taona vao retraite nareo, mbola manana firy taona. Dia hoy izy le mpaka fanahy zay tamin'ny toeram-piasana, vitanay eto fa mbola hifankaita eto foana ange tsika e. Raha haharitra eo nareo. Raha mbola manana 20 ans zany ianao iasana 20 ans ihany. Dia dia fakam-panahy, ka zany mbola. Manodidina anao tadidio tsara fa misy devoly miandry handavo anao foana ao. Manodidina anao. Jereo anao mbola misy dimy kelikely taona daholo ihany angamba mbola mbola misy any amin'ny 20 taona daholo angamba mety ho tapitra ny retraite. 20 taona niady zany aza adino. Miady isan'andro isan'andro. Tsy mino zany. Mitazona ny satroboninahitra. Ilay mandrakizay. Ilay mandrakizay. Motivation ngeza be zany an. Ilay mandrakizay. Eto ambonin'ny tany mandalo. Ny vola mety ho lany. Fa ilay mandrakizay anao ho aiza? Ho aiza ny mandrakizay anao? Motivation voalohany io. Tokony ho fantatritsika tsara. Ny antom-pivelomantsika izany voalohany indrindra dia nanomana ny mandrakizay antsika isika. En préparation. Io zavatra ho ataontsika rehefa avy eo io, fanomanana ny mandrakizay no tiako mihitsy mametraka anao tenin'Andriamanitra mba hanombohantsika. Mba tsy zavatra hoe fahafinaretana no anio na hoe sitrapo na hoe mety anao fa misy motivation manomana ny mandrakizay tsika. Ary rehefa tafiditra amin'izany mandrakizay izany ianao an, vao atao hoe zanak'Andriamanitra. Ary io maha zanak'Andriamanitra io no hi-assurer ny hoavinao rehetra. Raha tsy zanak'Andriamanitra ianao an, tsisy mi-garantir ny fiainanao. Eto amin'ity izao tontolo izao ity feno zavatra manahirana. Fa rehefa tafiditra ao anatin'ilay hoe mandrakizay ianao, dia misantatra ny fiainan-danitra ianao. Misantatra ny fiainan-danitra ianao, izany hoe misantatra ny fiainam-pahasambarana ianao ao. Eto ambonin'ny tany io an! Satria nahoana? Tonga ankohonan'Andriamanitra ianao. Tsy mpanompon'Andriamanitra, aza maimaika mihitsy ianao mpanompon'Andriamanitra aloha. Zahay dia mampirisika aza manomponompo an'Andriamanitra izany mihitsy ianao. Satria izany foana mantsy no voizina, ny hanompo an'Andriamanitra isika. Aza mbola maika ny manompo, fa aoka ho maika ho zanaka. Averiko foana, ny maha zanaka no anoratana ny anaranao any amin'ny bokin'ny fiainana. Fa tsy ny mampanompo anao. Jereo tsara daholo ny baiboly. Ny zanak'Andriamanitra no voasoratra any an-danitra ny anarany. Ary ny voasoratra any an-danitra ny anarany no antony mandrakizay. Lojika tsotsotra. Raha tsy teraka ny olona, tsy azo soratana anaty boky akory. Dikan'izany raha tsy teraka ilay olona, tsy tonga zanak'Andriamanitra. Tsy mpanompo an! Zany anie dia miteny anareo, aza maika eo amin'ny fanompoana, fa ataovy maika aloha ny mba tafiditra zanak'Andriamanitra isaky ny olona. Zava-dehibe izay. Dikan'izany, aza maika hanangana cellule aloha, fa ataovy azo antoka fa zanak'Andriamanitra no ianao. Maro eto amin'izay aza manomboka hitanao fa aza maimaika izany. Satria tsy ho voatehirinareo ireo avy eo raha hitsangana aza. Tsy tafavoakanareo ireo avy eo, tena milaza aminareo aho, raha ohatra tsy manaiky izany, ataovy ange. Ewa, be dia be ny hitako. Aza maika manompo an'Andriamanitra manao cellule fa ataovy maika tonga zanak'Andriamanitra aloha. Tena zanaka ve zao? Zanaka. Ao anaty baiboly zay hitanareo fa misy olona manompo fa tsy zanak'Andriamanitra. Any amin'ny mpitoriteny anankiray any dia aty amin'ny Romana toko faha-13 anankiray. Misy manompo manompo, zany hoe misy ampanompoan'Andriamanitra. Asen'Andriamanitra manao ny asany fa tsy zanany. Fa ny tadiavin'Andriamanitra miditra zanany aloha vao manao ny asany. Arao tsara zao fanazavako anareo zao ary ampahirano tsara ny masonareo. Indraindray tsika manko mieritreritra hoe ka ihany anie mpanompo Andriamanitra e, ka maninona manao hoe tsy mpanompo. Ie, mpanompo izy fa tsy zanaka. Nisy olona izay niteny tamiko hoe ka ahoana izany i anona? Izy ratsy toetra kanefa izy mbola masina eo. Eny e, ampanompoan'Andriamanitra izy fa tsy zanany e! Dozika ange izany e! Dikan'izany tsy voasoratra ny anarany eny bokin'ny fiainana fa ampanompoan'Andriamanitra. Ao amin'ny mpitoriteny ange misy tenin'Andriamanitra hoe ny mpanota hozy izy dia ampiasain'Andriamanitra hanangona mba hisy homena amin'izay olona ankasitrahany. Azonareo tsara? Izay mihitsy no asian'Andriamanitra mamelona antsika. Rehefa tsy ety bebaka ihany izy ampiasao ra jentilisa ireo hameloko hamelona zanako sisa za tena Andriamanitra jereo tsara baiboly fa zany tsy midika hoe zanak'Andriamanitra io a ampanompoany ireo any amin'ny Romana toko faha-13 izy ny mpitondra directeur rehefa mahita anarana tonga mpitondrana rehetra mpitantanana mpanompon'Andriamanitra io izy izy mihitsy ny teny hoe zanak'Andriamanitra ireo. Dia jereo tsara ilay siny hoe, Mpanompon'Andriamanitra satria izao, asaiko malasazy izy hozy raha misy maditra, ary asaiko manome valisoa izy raha misy hendry. Araho tsara izay, fa tsy fantatro raha kilasin'ilay mbola mpanompo fotsiny. Fa tsy tafiditra any ny fanompoana anomezana valim-pitia antsika, fa tsy hahatonga antsika ho zanak'Andriamanitra voasoratra. Rehefa zanak'Andriamanitra ianao no manompo, sady tafiditra ny lista any anaranao ary mahazo tombontsoa koa ianao, mahazo valim-pitia. Aza maimaika manompo. Androany izany dia manomboka mametraka torolalana. Aza maika manangana cellule. Fa ataovy azo antoka aloha. Izay manko le nambarako anareo hoe vondrom-bavaka mahomby. Fa rehefa azonao antoka tsara fa zanak'Andriamanitra ianao, mi-assurer anao amin'izay Andriamanitra, mi-assurer sécurité Andriamanitra, mi-assurer zavatra marina Andriamanitra, ary ny zanaka tsy mba mpangataka intsony. Fa mizoera droit. Raha mbola mpangata-dava, mpanompo mangataka zany mety ho ny zanaka ny avy any an-trano, sokafana frigidaire, aleo any am-pira, pira, fa mpanompo, mba omeo kely aho tompoko. Tsara tsara fantatsika izay. Fa io zanaka io koa, mbola misy classe anankiroa. Misy ny zanaka mbola tsy ampy taona. Zanaka mineur. Misy mpino mineur be dia be. Ny mpino mineur dia tsy maintsy miankina amiko foana ianareo. Alao mba hivavaka kely aho rahalahy kely e. Vavaka kely aho zoky kely e. Mankanesa kely any am-panompoan'Andriamanitra ry dalanay any. Izany no atao hoe mineur. Galatiana toko fahefatra vakio rehefa tonga any an-tranonareo mikasika an'izay. Misy mpino mineur dia mineur foana mandra-pahafatiny. Dia tsy maintsy mitady mpanompo Andriamanitra foana raha vao misy problème. Andeha hivavaka anie aloha fa tena misy problème. Andeha hamonjy an'i Kela fa tsy, zany no atao hoe mpino mineur. Tsy ampy taona. Dia hoy izy ao amin'ny Galatiana hoe raha mbola kely ny mpandova dia tsy maintsy miankina aminy foana izy. Miankina amin'ireo mpitaiza foana izy izy. Nareo tsy tiako hiankina amiko mihitsy amin'ny fiainan'ny tanànareo. Raha mbola mineur aloha nareo dia taizaiko. Problème croissance spirituelle anareo nga sa zay fa zay no fa rehefa avy eo a zay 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 efa majeur zay lasa daholo mba mitaona mba miasa amizay zay amizay vao miasa efa majeur amizay vao de afaka amizay de jereo tsara le Galatiana ke fa rehefa lehibe izy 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 de afaka mi-jouir ny droit amizay izy, tsy mila mangataka ty amiko tsony fa ny Baiboly efa eo am-pelatanana, efa afaka ny firesaka ary mbola amboniny zany ary izy izy Jesosy manao hoe na dia tsy nangatanareo ary efa fantatr'Andriamanitra fa fanareo tsy mangataka, tsy mila mangataka, Tompo mba omeo sakafo, tsy aiza misy ny zanako tonga avy mianatra izy dia tena zay ve dia tsy mba manana zo mihitsy hihinana e. Ray aman-dreny tsy maintsy tena noana ilay zanako rehefa sakafo izy, rovitra kiraro dia hanao kiraro izy, rovitra ny akanjo dia hanao akanjo izy. Zany ny zanaka, ary io maha zanak'Andriamanitra io no ipetrahanao amin'ilay tena atao hoe fiadanam-po. Ndray mandeha ihany aho, entre parenthèse kely mbola tiako anazy. Tiany Andriamanitra mikarakara. Tany an-dafy aho dia mpapipetraka eo aho dia zany tamin'izay. Ny zaza tsy tadidiko angamba anniversaire n'ity fikambanana ity angamba izy io. Dia hoy za taminy hoe, ah zany mba tena te hanao costard tsara maintimainty mihitsy. Costard mainty aho no tena tiako. Resadresaka eo. Dia hoy izay zanaka, ah dada andao ary hividianana rehefa amin'ny faran'ny volana fa. Fa andeha hanao dia tao anatin'izay aho, andeha manao asan'Andriamanitra mamangy. Tonga tao amina tokantranona vady anankiray izay. Voaliditra fotsiny. Ah Rajoyce! Misy fanomezana tena omeko anao, mbola tsy nanaovako, mbola mbola tsy voakasika eto izy. Inona ary izany omeko raha tsy fantatro mihitsy aho tonga lalana. Zany misy zavatra omeko anao mihitsy any izy fa tena ohatran'ny tonga eto amiko. Sokafana izany tena costard mihitsy zany. Ity le famille mbola vao maniry fotsiny aho hoe costard an! Dia Jesosy andraso fa misy olona omeko izany. Dia zao nefa dia lasa sao dia tsy pointure. Nanaovana ny havana tena juste, juste tsara. Dia Jesosy ve dia tsy hanome zavatra sur pointure? Aiza Jesosy hanome zavatra mbola reta eny? Aa! Vao niainga mihitsy dia efa fantatry ny Tompo hoe zanako izany mikarakara azy. Izany no tian'Andriamanitra atao aminao. Tsy ianao mikarakara ny vatanao hitady sakafo, hitady vola. Efa fantatry ny rainareo izy fa tokony ho anareo izany na dia tsy mangataka azy ianareo aza. Fa tonga amin'izay cycle izay ve tsika? Zay koa nareo zany tena zava-dehibe. Tonga amin'izay ve? Zay no mampisy fiadanana ry havana. Misy paix ao anatinao ao. Satria nahoana? Fantatrao tsara. Ary hozy ny tenin'Andriamanitra, ny sécurité. Izay mikasika anareo, izay mikasika ny anak'Andriamanitra. Azonareo tsara zany? Izay mikasika anareo, sécurité. Goavana be zany ry havana. Ary Andriamanitra zany tena tsy surveiller tsika akaiky dia akaiky mihitsy. Manoloana ny fiainantsika. Ataovy azo antoka izay. Marihintsika izy fotoana anankiray mba hataontsika. Vavaka mba handraoantsika miditra amin'izany fanjakan'Andriamanitra izany raha mbola tsy haintsika. Vavaka mba hanomezan'Andriamanitra anareo hery vaovao entinareo miatrika. Mba hanokana izay tsika. Mankatara reo mba tena tonga daholo fa mety ravatsika roa ihany ny fotoana fa ezahako vitaina aloha ny programme dia mba manana eo amin'ny 45 minutes eo tsika. Hivavahako anareo. Mba tsy ho zatra zaza mineur. Voalohany indrindra aloha mba hitsaboan'Andriamanitra aloha dia ho zaza mineur voalohany. Dia rehefa avy eo a, ho tafiditra zaza majeur dôly. Zay amizay vao miroso manao cellule be. Ka gaga ny hoe ao anaty zany. Zay mihitsy. Dia ny anankiray faharoa, motivation. Raha mbola velona isika rehefa avy eo a, aorianan'izay amin'izao fotoana izao, te hiara-hiasa aminao Andriamanitra. Zay vao miditra amizay tsika amin'ny cellule voalohany. Mila anao Andriamanitra zany. Rehefa tafiditra amin'izay ianao, mila anao Izy hiara-hiasa aminy ianao. Ny planin'Andriamanitra dia hoe mba hahatonga ny olona rehetra ho amin'ny fibebahana. Izay ny planin'Andriamanitra. Ary ianao an, tiany hiditra amin'izany plan izany ny action-nao rehetra rehetra rehetra. Ny androm-piainanao, ny asa aman-draharahanao. Ny tanjam-panahinao sy ny vatanao rehetra. Ampidiro amin'izany. Midira ao anatin'izany planin'Andriamanitra izany ianao, fa raha vao tafiditra amin'ny planin'Andriamanitra ianao, ny bénédiction tonga ho azy. Tsy tadiavina io. Ah, gaga be mihitsy amin'izao fotoana izao ilay publicité, tongava rehefa misy miracle e, tongava rehefa misy an'izao e. Tsy mila publicité io ry havana. Ao an-tranonao dia misy miracle andro aman'alina ao. Fa resaka publicité io an, resaka marketing toatoa tonga eo, tsy haiko ohatrany. Tenin'Andriamanitra, Jesosy tsy mba nanao an'izany mihitsy. Mandeha moramora Jesosy tonga manaraka ataony ny vahoaka. Tonga. Rehefa tonga dia saiky ny personnes tsy mba manao pub. Tamin'izany koa moa tsisy bafo loatra fa dia bafo be tamin'izany. Nefa 5000 personnes plus de 5 manaraka azy. Ary jereo tsara ny miracle ataony. Io Andriamanitra io tsy mba manao publicité io. Satria nahoana? Nomen'Andriamanitra anao manao koa ny anatin'ny tokantranonao ao. Fa misy antony anao tsy azontsika. Dia mety te hiary asa amintsika Andriamanitra. Matoa raha tsy manana asa ianao tsy mandeha ny business-nao, mitenena mihitsy amin'ny Tompo manomboka androany Tompo a, hiary asa aminao ity business-ko ity. Hiary asa aminao aho Tompo, misy olona voavonjy amin'ity asa manarahako ity, na ny vola azoko eto manome tsy fantatro. Midira amin'ilay planin'Andriamanitra. Midira amin'izany planin'Andriamanitra izany. Tsy fantatro izay asa ataonareo na inona na inona na inona fa izao raha ny marina dia hoe ampidiro actionnaire eo aminao Jesosy. Motivation faharoa izany dia ny hoe mba ho mpiara-miasa amin'Andriamanitra ianao. Izay ny antony havelomantsika. Izay ny antony anaovana cellule. Le cellule io izany an, fitaovana ataon'Andriamanitra hamonjena ny hafa koa io. Izay ny dikan'io. Fitaovana, ianao no mitarika an'io cellule io. Ho ataon'Andriamanitra fitaovana ianao hamonjy fanahin'olona koa manodidina anao. Aza adino izay. Ka raha mbola manana fotoana kelikely tsika manam-paretirety-tsika, mba ataovy mba misy mpiara-miasa mibebaka ao mandra-. Zay no mety. Aza dia tonga amin'ilay aho dia ny asany nanaraka azy fa dia lasa izy a! Tsisy vavaka intsony dia ahoana fa dia kivy daholo izay rehetra. Fa mba ataovy misy mipetraka e! Fantaro na firy taona izao mba mbola sisy ivelomanao. Mpiasa banky ianao, mpiasa orinasa koa, aza mieritreritra hoe hipetraka ela be ao. 3 taona ihany ilay Jesosy tety ambony tany. Misy formation za omena anareo ary omeko anareo, ho anareo izay mba manana cellule angamba no tena tsara manana izy io. Misy zavatra tadiavin'Andriamanitra aminareo ao, misy critère hiara-hiasa aminy ianareo. Ary zany tian'Andriamanitra atao eo. Ataovy a mandra-pialana eto ambonin'ny tany mba misy olona anankiray farafaharatsiny miova fo noho ny aminao. Isika eto zany raha ohatra ka misy olona resy lahatra any a, aza entinareo aty amiko fa ianao ihany no mitondra azy eo amin'ny Tompo. Misy les quatre pas vers le salut, anisan'ny photocopie angamba omeko an'izay daholo nareo. Tena ilainareo izay zavatra izay, hoe dingana efatra ho amin'ny famonjena. Ianao no mitarika azy handraisan'ny Tompo. Ianao no mitarika azy. Efa hanao photocopie le ah, efa misy photocopie koa le vavaka. Tsapa fa mbola mety misy mandeha. Mba ahafahanao an. Indraindray isika manko dia izao, rehefa misy olona mangetana, andao hidina ny fotoam-bavaka. Tsy mety. Ianao no nandresy lahatra azy koa fotoam-bavaka no itondranao azy. Koa raha mahita toetran'olona tsy mety io izy, fa ianao no nandresy lahatra azy. Izany no mahatonga hoe noresahantsika manko izy avy ao amin'ilay hoe ny fitaizam-panahy. Fa ny zavatra amin'Andriamanitra moa izany tiako fintinina ilay izy an, midira ianao izany an, ho fitaovan'Andriamanitra ao anatin'ny planin'Andriamanitra, izay no motivation faharoa. Raha tsy manana asa ianao mitenena amin'ny Tompo, raha tsy salama ianao mitenena amin'i Jesosy hoe omeo fahasalamana aho Jesosy fa zao hitaona fanahiny ao anao aho. Fa hitanao tsara izany miracle izany. Maty ohatran'izany anie tena nasitrana anie tena zay miala dia zay foana. Na firy andro omenao aho Tompo dia zao hanompo anao aho. Ary ianao miasa anao hatramin'ny farany. Manakipy ny maso. Tompo manome fahasalamana. Tompo manome tanjaka. Midira mihitsy ianao. Zany zany Andriamanitra anao. Miasa anao io. Tale tsara fa raha vao maso. Tena hitako tena problème aminao raha vao manomboka mazasa izy tsy hitahita intsony izy. Mahazo vady, ino fa tsy hita intsony ilay tanora. Sahirana. Ka tsy avelan'ilay vadiko io kely koa. Vavaka amin'izany adino dôly dôly dôly. Fankahazoana izy. Midirina anao mivady io action ato anatin'izao fikambanana izao anie tena zavatra mi-exiger mihitsy izay tsy maintsy couple foana. Izany hoe raha mbola raha ohatra mbola tsy miova rangahy anjaran'ny ramatoa mitondra azy amin'ny Tompo. Raha mbola tsy miova ramatoa anjaran'ny rangahy mitondra azy amin'ny Tompo. Izay aloha ny voalohany indrindra, dia miaraka amin'izay tsika. Izany ny zavatra ilaina. Ary izay no tadiavin'Andriamanitra. Ary ny fahatelo farany dia ny hoe maharitra hatramin'ny farany. Very voany. Persévérance. Fantako fa mbola mifankahitia tsika, na mbola misy firy taona. Ohatra hoe, eh, ah, mahatsiaro tsara ilay seminera mihitsy. Ah, ahoana? Eh, taloha izany e! Mba tsy ho izany. Ohatran'ny ilay rahalahy hoe, eh, miala be ity tatoa ny henoko ity. Ary ianao rahalahy Joseph mbola tsy miova foana ve ity toriteninao ity fa tahaka ny nahitako anao taloha? Mba be mafy azy io aho fa tsy dia ho hiova mankaiza. Tsy miova! Maharitra hatramin'ny farany mihitsy. Izay angamba no tiako indrindra ampidirina aminareo. Tena tao anatiko mihitsy aho, tena tsy nety intsony be mihitsy aho fa anareo. Vadika fa inona dia sao zavatra mety ilain'ireo olona ireo fa dia tena tsy avela mandalo fotsiny ireo fa misy zavatra tadiavindreo. Dia izay lazainy Tompo aminareo. Alohan'ny hidirana ao formation, hoy ny Tompo, omeo azy ireo motivation. Omeo azy aloha. Fa raha tsy tafiditra ao aminy izay an, tsy hatsangana cellule izy ary tsy hahazotra ny farany izy. Tompo anie hampahery antsika amin'izay ary hametraka an'izay hafatra ity izay. Raha iny aho mangataka ny Tompo aho hivavaka aminareo mba haherezin'ny Tompo daholo tsika haharitra hatramin'ny farany. Vavaka isika. Andriamanitra ô dia misaotra Anao izay ny amin'ny fitiavanao nanomezanao izay teny. Sady fampaherezana ny fampitari-dalana ho an'ny tenako voalohany indrindra satria mila izany isan'andro koa aho mandeha rehetra ireto. Velomy ao anatinay foana Tompo ny motivation mba tsy hahatonga anay hanana fahasahiana hanota. Mipetraka eo am-pelatanao tanteraka Tompo ny fotoana rehetra izay mbola Ho diavinay androany amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tompo no ahitana izany.